Ampitsikitsikiana hatrany no anorananao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny faha 21n'ny volana oktobra 2016. Raha mikasika ny mandrafitry ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny dia somary mbola mahazo vahana ny alizay raha amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny nosy iny. Raha ho an'ny faritra sisa kosa dia hanao volon'andro fahavaratra hatrany. Noho izany, raha ny toetry ny andro rahampitso maraina dia ahitana orana malefaka raha ny faritr'i Sava sy ny faritra Analanjirofo. Somary andrahona kosa ny andro amin'iny faritra Vakinakaratra, Amoron'i-Mania ka hatraty amin'ny faritra Haute Matsiatra. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia ahitana orana tandrifin-drahona izay arahin-kotroka ary mety arahin-tafiotra sy havandra amin'iny faritra Vakinakaratra ka hatramin'iny faritra Amoron'i-Mania Haute Matsiatra iny. Ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa amin'iny Ambanja, Anosibe sy Analalava iny. Hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Raha ny maripana ambandrina voavinavina dia 10 degré celsius ho an'ny faritra Vakinakaratra, manodidina ny 13 ka hatramin'ny 14 raha ho an'ny faritra afovoan-tany ary mihoatra ny 18 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetra. 37 degré celsius ny maripana ambony indrindra voavinavina any amin'iny Antsohihy iny, manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 kosa raha ho an'ny faritra afovoan-tany ary mihoatra ny 25 ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara indray ianao dia somary ahitana orana tandrifin-drahona any Milan sy Johannesburg any. Raha kotroka kosa izany raha ho an'i Bangkok, hifandimby ny rahona sy masoandro ho an'i Paris sy Nairobi. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara dia ahitana orana tandrifin-drahona any Seychelles, andrahona kosa ny andro Comores, hifandimby ny rahona sy masoandro ho an'i La Réunion sy Maurice. Dia ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.